Couche Bébé O, ilay couche azo antoka ho an'ny hoditry ny zaza manolotra ho anao. Christas François. Tantara mitohy, nosoratan'i Razafindravelo Mathieu Henintsoa na i Mathieu Raza LDS. Hovelomin'i Christophe Rabearimanana, Njaka Randria. Miaraka amin'i Oloravaka, Sarah Randriambolaniarivo. Mandray feo, Heroda Razafindrazaka. Mandrindra ny lafiny teknika, Iarinaivo. Nanatontosa, Tapa-pirohana. Andro voalohany. Chérie a! Chérie ô! Ahoana? Any an-trano fa mangatsiaka rangaha bady e! Ohatrinona aloha misy any izay aho vao hamoha? Misy kilo milay be aty foko anao tanteraka tsy misy arakaraka. Ko raha tsinona ko. Ary ary zato ve mba omenao ahy? Sokafy nama dia ao mahita izy a! Eh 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 eh! Boby amin'izay re tsy an! Sady nareo mamy dia tsy maintsy mametraka kely. Mba andraso aloha rangahy le bandy hiditra fa aza dia avy dia tsenaina amin'ny sermona maina be ohatran'izany foana an! Enao ty moa izany dia tsy mahay mihitsy raha tsy mamo vao miditry ny trano an! Non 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 tsy mamo Christ fa nisotro kely fotsiny. Hum! Sady eny izany fofon-toaka ity raha tsy mahery be e! Mampitsitra moka na dia mbola tsy nampiasaina akory aza ilay ody moka ao. Izay akia no atao hoe parfum mahagaga ry chérie a! Na dia inona kosa aza ve dia ratsy fofona be ohatr'izany e! Fa ao, mba alao kely io bakiraro koa aloha e! Tonga adala! Isika ary tena ça va mentalika fa tsy adala izany a! Ça va mentalika ahoana koa fa tsy azoko e! Rehefa tsy avy dia enjeho amin'ny taxi na moto na vaika ry alina a! Zaza fasifasiana a! Aiza mihitsy nareo hoe tany amin'ny école ny Ampadiora no nianatra? Rehefa tsy hay hoa le teny dia aza midedadedaka fa tsy. Ny ambili tsy lany dia efa ny ambulance sahady ry takarina. Écoutez bien le jeu. Les yeux ahoana e? Fa nga masina ianao mihaino? Atongilano ny sofina fa alazava. Ny dikany hoe ça va metallique dia salama saina tsara. Ary ilay école pas de mur indray dia sekoly tsy misy rindrina. Mirediredy. Aiza ihany ary François mbola tsy tonga foana? Efa valo ora alina nefa izao. Samy misotro toaka indray iny. Shh! Tena leo an'ity fahamamoana lava isan'andro ity aho ka. Ah, izay kosa angamba. Ah, chérie marina. Eo aloha bisous kely e. Mouah. Dry, ary toa tsy maimbo toaka indray ianao izany? Nga niova fo? Eh, misotro le bandy, lazaina mamy lava. Tsy mikasika alikaola, kôzinareo. Tsy azoko tsony ze atao ka. Humm. Mandrosoa fa inona ary ity tezitezitra ity? Andriamanitra o! Oadray! Naninona koa ianao? To tonga dia torana izy marina vao nahita an'le tako-kenatra vaovao nanaovako. He! Sady ohatran'ny marary anie zany kiboko izany e! Mendrika! Mendrika! Fohaza hoa ianao! Hitako ny hevitra. Fa inona izany fofona mantsina be izany e? Izany ny atao hoe bomba antitorana e! Ah! Dia naninona koa ato io? Andraso e! Ah! Izay vao tadidiko. Nahita anao nanao an'iny silipo misy sarim-boninkazo mavokely iny natorana ato eo. Tsy azoko hoe inona izao no mampitsipaka anao tamin'izany ka! Ka ianao tsy manao patalohako? Mba nizesta tamin-dry lerony aho dia izay no tsy nanaovako e! Oh François, dia tsy mba mahalala menatra ve ianao hoe silipom-behivavy mavokely no nanaovanao? Inona no idiranao amin'izany e? Andeha retsy e! Hum, avy aloha izany ho any fa ianao tompony ara tsy miraika akory ko! Fa inona marina hoa no nahataitra ahy teo e? Nandefasako rivotra fotsiny dia izay e! Maninona? Maty hasina marina ny oroko amin'ilay tsy misy saina ity! Lasa ianao mandeha any! Ho aiza amin'ity andro maizina be ity aho e? Ho saziana ianao dia eo ambany lavarangana eo ianao matory! Eh, matahotra akia aho chérie fa aza atao an'izany ah! Tsisy irarahiko an'izany, allez! Dia tena sahy ve rangaha ny nampatory ahy teto an-davarangana teto? Andraso e! He! Hitako ny hevitra. Aleo mody hira dia amin'izay vohay ny trano io. Kafe! Kafe! Kafe no hafaliana ny foko raha nilazana hoe Ndesika ho any an-trano ny mendrika e Ndreto izahay ry Tompo ô Tss, tena tsy mivoaka izy marina. Any an-tranonay no fonenako, any aho e, any aho no mody. Eh, Bravo. inona rangahy ty izany mampimenomenona anao ao izany a? Mirako, inona ny idiranao amin'izany e? Ataovy ihany tohizo fa ho torahako ny tavy mandry eo ianao fa mira farany eo ange e! Tohizako any foana rangahy fa io koa ve dia sahy hanondraka ahy eo e! Ilay fitia oh Ilay fitia oh Ilay fitia namoizako amin'ny endrika Zany e! Kay kosa lety e! Dia vitanao ve ny toraka tamin'ilay pot misy ranomamy? Sahako izany dia haninona ianao? Mitady lomboko mihitsy izany ianao ty? Eh, Or François, aza tazonina ohatran'izany ny akanjoko a! Etsoko vonjeo eo ianao! Mety ho raha isa eny eo e! Vonjeo e! Vonjeo! Ohatray, fa inona indray koa ty anaovanao ty Rafra a? Inona ary izany fanontanianao izany e? Solomaso ity. Solomaso amin'ilay vitsy mpanana. Maninona? Zao izany ilay hoe banga ame alina. Saingy andro an-tany fotsiny izy zao. Tena vitsy mpanana marina izy izany. Ny an'olon-drehetra ny solomaso vitre roa fa ny anao tokana monja. Dia izao indray izany ny inona? Gidro tokamaso an-tanin'ny jamba? Raha gidro anie aho dia gidro lahy e! Dia ianao koa izany gidro vavy satria ianao manambady gidro lahy. Rehefa miteraka izao tsika dia miteraka gidro kely. Esory iny Rafra fa mahamenatra olona. Dia ndana hividiano couche bebe iray ity 600 ariary ity. Fa ataonao inona foana ary couche bebe e? Mbola ho fantatrao izany e, mandana fotsiny. Malefaka sy mampahazo aina tsara ny zazakely mantsy ny couche bebe o. Ka aiza i zazakely ampanaovina couche bebe eo eo ka? Oh François, dia mbola tsy tonga saina ihany ve ianao amin'izany? Tena tsy tonga saina mihitsy ianao mahita mividy an'ireny akanjon-jazakely ireny e? Fa very saina angaha ny fahitanao ahy io e? Sao ve moa ny paozinao dia ho voasakanao tsy hieritreritra an'izany ny olona e? Ny solomaso anaovanao manakona ila ohatran'ny volatsinana, ny tako-kenatra mavokely misy sary voninkazo nefa aderaderanao amin'izao olona rehetrarehetra izao. Tonga saina ve izany aminao? Hitako tamin'ny tele-ndry nenitoa fa zao ny lamaody. Ty mavokely misy sary voninkazo ty angaha zao ho soloiko mihitsy e. Anaovako foana ty fa aza manantena a. Hisokajy amin'izany. Fa maninona? Sao dia alainao eo ko. Tsaroako tsara anefa mody lazaina hoe ambehivavy iny akanjo kanaovanao iny dia avy eo lasanao e. Oh Rafra! Inona e? Tena mba mihevera tena fa efa militapy. La couche azo antoka ho an'ny hoditry ny zaza. Manify tsara sady tsara kalitao tena mora. Couche bébé O mety be ho an'ny zanako. Couche bébé O, ilay couche azo antoka ho an'ny hoditry ny zaza nanolotra ho anao teo. Christas François. Tantara mitohy nosoratany Razafindravelo Mathieu Henintsoa na i Mathieu Raza LDS. Novelomin'i Christophe Rabearimanana, Njaka Randria. Niaraka tamin'ny Oloravaka, Sara Randriambolaniarivo. Nandray feo, Heroda Razafindrazaka. Nandrindra ny lafiny teknika, Iarinaivo. Nanatontosa, Tapa-porohana. Mbola hitohy.